Isaorantsika hatrany Andriamanitra afaka mbola manatanteraka izao fiombonam-bavaka izao isika. Koa manasa anao am-pitiavana ary. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, velom-pisaorana anao hatrany izahay. Ny amin'ny fahafahanay mbola manatanteraka izao vavaka izao. Mangataka hatrany izay tari-dalana avy amin'ny fananao masina, fahatsapana ihany koa famelan-keloka. Koa fisaorana no entina aminao ankehitriny. Satria ny mpanomponao dia nanao fangatahana teto, novalianao soamantsara izany, koa nahita asa izy, asa izay nafana mihitsy, manompo anao amin'ny fifaliana, amin-kalalahana ihany koa. Mankasitraka anao izahay noho izany ary miara-paly aminy. Mangataka izy ankehitriny, eo amin'ny fanandramany miaraka aminao, raha mbola apetrany eo am-pelatananao Tompo ô ny fafahany mahazo tokantrano, vady sahaza. Matoky Anao izany mpanomponao izany, koa toy izany ihany koa Tompo ô no ametrahana izao antom-bavaka izao anatrehanao, Hahita izay sahaza azy tokoa izy. Omem-boninahitra ny anaranao eo amin'ny fiainany, ary izy kosa dia hahita fifaliana amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.